voninahitra aminareo ny fiadanan'Andriamanitra ary izy toetra ao aminao. Amen. Alaka misy masina ananganantsika ny hevitra hoe Jesosy Kristy tempolo ho an'ny fiangonana. Tsy dia misy an'izany any amin'ny fiangonana hafa satria sika ny mankalaza fahadimampolo amin'izany taona no mahatonga izany hevitra izany tahaka izany, dia mba mianatra manokana izany sika. Jaona 3:10 tsy dia tantara mahavahiny antsika intsony, fa merimeritsika ny mianatra an'io afana mahatakatra tsara hoe iza sy manao ahoana moa no fifandraisan'i Jesosy amin'ny mpianatra. Iza i Jesosy ary manao ahoana ny fifandraisany amin'ny mpianatra. Ny mpianany dia ny fiangonana. Mahatsiaro eto rehefa mamaky an'izany tantara izany ny fahambonintsain'i Jesosy. Safady mianatra sy fa tsy mitolo teny azy zao mampianatra mankomana ano any amin'ny 9-10 minitra any zany ianao miaino azy. So dia misy maika ndray misy loka may any tena tsy mody mihitsy raha tsy tapitra le 10-20 minitra. Eto any matsiaro zany fifandraisan'i Jesosy ny mpianany zany lay fahambonintsainy. Mahafantatra tsara izy 9:20 hoe ny anankiray aminareo mamadika fa ny tanjantsainy sy ny fambonin-tsainy tsy vaky-batsidana akory no nataon'i Jesosy hoe raha hanontany rehefa hamaky ny Matitoko 7:20 nareo dia ahitana izany tsy nanatriany Matio akaiky tsara, tsy teo akaiky manko izy, Jaona ny teo akaiky. Retsika ny tantara dia mpianatra tiany Jesosy teo akaiky Jesosy dia keo amin'ny tratran'i Jesosy Jaona manontany hoe iza moa izany Jaona rery fantatra Jesosy lay hamadika azy. Anton'ilay voambolana tena mampiorokoditra ampiasain'ny Baiboly malagasy hoe nangorongoro ny fanahin'i Jesosy. Nafantatra hoe anankiray amin'ireo mpianan'ireo, ireo olona nanaratia azy ireo, olona nianatra sy nanolotra azy teo akaiky ny teo nandrisiny telo taona ankarakidiny, ny anankiray amin'ireo namadika azy. Fa tsy nampirehitra ny fahatezerany Jesosy taminy izany. Any anatin'ny asa, any anatin'ny fiarahana rehetra any rehefa enoenonao amin'ny vavan'ny olona miresaka ny sasany azy hoe ranona tena tsy tianao sefo. Tiana natao sefo amin'izay manina be sefo. Any tsy manao inina ny sefo amin'izany. Il traite tout le monde apetrana ny toerana mitovy daholo izy rehetra. Na dia efa enina azy hoe ranona tena tsy mahazoazo anao mihitsy, ranona tena mikety mitady toina aminao mihitsy. Dia sefo any kalma be, tsy manao inina mihitsy izy. Any ary tsy vitsy aminareo efa victime an'izany tany ampiasana tany. Tsy tahaka izao taon'i Jesosy zao, izy mangorongoro anaty fa tsy teny mivantana taniny Jodasy ianao nge zany. Fa Jaona no mandry ao tratrany dia zay meko ty volemako ty izy pitsipitsika zany amarina ke eo amin'ny 9:20 fa tsy nisy tamin'izay mipetraka ny hinana
nahalala ny antony ilazany Jesosy zany. Reo rehetrarehetra miaraka miray latabatra amin'ny Jesosy zany tsisy nahalala zay antony ilazany Jesosy hoe zay ataonao atao faingana. Rehefa avy nameny an'ilay mofony lemany zany Jodasy, dia zao teny Jesosy taminy zay ataonao dia atao faingana. Ty natao tsy hainy mpianatra. Ay le ry ny fitahiry ny vola dia lazany Jesosy tana mahavita mofo ankalazantsika ny Pasika. Samy ao an-tsainy mpianatra na koa hoe nasay Jesosy mandeha karakara malahelo izy mba hanome zavatra ho an'ny malahelo sy te mpianatra. Samy nandraisan'ny olona hoe zay ataonao dia atao faingana. Nalerina fantatra anao. Ozy ny mpampianatra manao komantera ny mpianatra. Zany no mahafaty Jaonity. Na Petera nanontany azy aza dia hoe samy lazao zay izy. Petera manontany azy io, Simona Petera nanatsika ny Jao. Izy zany. Zay Jaona dia rehefa ohatrazan'i Jesosy dia ndazan'i Jesosy ny Jaona fa tsy miverina teny ta Petera sy omeny fanentana ino izy. Manao zany hoe Jaona terizy azy le secret. Zany ny ty fiangonana ty le olona io. Kristy tempoly ho an'ny fiangonana. Raha ilazany olona zavatra ianao alevelo aminao iny. Fa zagino retinao manao varamotety reny vovoaka varambola sy fafavoaka koa azy zao ny telefony rehefa mandeha reny. Tonga lefa takitaky tonga lefa sese any an-trano any an-trano. Maheno tao ny olona zao tontolo zao a za mbola tsy miboaka atao trano akory. Tsy Jaona zany. Mianatra misy le fiangonana. I Jesosy tsy namaky batsilana. I Jaona nanreto tsy nampihely resaka. Terisy azy lery zany. Iny lazaiko anareo raha i Petera koa kely olona nahafantatra io. Fanao hoe Petera lela ho aria jardin Getsemane. Tsafinareo dia nisy zazalahy nitarika amin'ny miaramila fitany izy anarany zazalahy marika mahay amin'ny anarana amin'ny fifarazana marika. Izy aminarany zazalahy Mariko. Tsy miaramila izy io fa mpiasa ny mpisoana be mitarika miaramila dia hitarika le hisambotra ny Jesosy. Dia iny zany melo lalana hitany Petera olona mivavaka tany amin'ny jardin Getsemane zany. Teo le nereta mitombitory, teo le nanao hoe ay nareo tsy mahay miaritra miaraka amiko akory ao anatina toe-panana vavaka zany toejatra amin'izany zany tonga ny olona avy any le hisambotra ny Jesosy. Dia natao Petera nanatsoka sambatra izy ka tsanany tamin'iny ny sofiny Mariko. Dia mba izy imagineo kely teny gasy azy nareo zany. Imagineo kely hoe fantasy Petera fa le ty dia mitahiry vola ty mihitsy azafady ny Jodasy tena ratsy be zany mandany amin'ny raha le zanako andray zay sasany. Ty Jodasy io miray lataba saminy io no niny amadika azy. Dia velonao hoe mipetrapotsiny teo Petera. Ay le ty zany mamadika azy. Zany tena atao Petera matiny teo io. Tonga dia tsano zavatra dia ratsy fanahy tonga dia milerana teo. Fa tsy nafantatra izy satria Jaona nahay mitahiry le secret. Nareo mba mahay mitahiry secret? Ay zany tsy matoky an'izany ao iny tompo zay. Ary Jesosy nafantatra ny olona tao am-pony fa tsy natoky azy izy. Zavatra fantatrao zao ny androany misy teny taminao tsy mbola azonao koa ny detay tsy tena mbola azonao izany tokoa fa vonandre fotsiny ianao dia aleo zao letsy ombo a dia paraikitra io dia mamely any izy zao letsy naovako fanoarany ianao anao fety ny ankizy dia mikarakara fety ao dia tataky ny lamina kely fotsiny tamin'ny tanàna namana anakarakara fety asa mandidy tsatatra karoty ve sy mandidy kaovera ve izy tao dia tataka ny lamina ny tanàna. Dia misy lay tataka ny lamina ny tanàna ranony zay tena izy a. Dia naheno anaka
tapaky ny lamina mihitsy tapaka ho ny tanany rano ny tena marina trasina lamina tao ny tanany misy rana andeha eo tsy de hoe ratra be ty fa manahoana fa misy tapaka kely tao ny tanany fa anao ny fitatsy ny resaka ny teny rehefa foy mananelatra mandainga de lazaina fa tapaka mihitsy ny tanany rano iny zany fa maneny de tady aranona zany zao nahaiza nanao ranony zany io ranona olona tsy manino fa mijanona le rano garabavely la zany aizao tsy tanao tapaka zany manina hitarany hoe tapaka ho zany le fitatsy ny resaka tapaka kely fina koa ny hitany fa tsy nahitahiry manarana kekezina fotsiny naharatra le namana de manatona azy mpinamana io tsy fantasia ofa karakaraiko fe satria zany de avy vita pansoantany ngamba ny hany vita de hoe de malaza be ny tanany raha be io zay ny hany vita ny angamba fa ny anao nahita tsy le lasy anao de anao faharititireny tantarany io hoe tapaka tanany rano fa nanatony anao de mikarakara anao ny tanany na tsy misy alcool aza teo rora de mahay manajanona an'io tsy de tsy fantasy mety izy zany efa tena maraka de ianao korikojavatra io rora misy any atao eo de rora matatesy ianao rora de ranon'io le anao zany io asa atao zy amaina azy fa ny rora tena mampirany raha de mandry le izy de zay vao mitady moyen tena izy am'izay rehefa aveo makany mitady alcool mitady bandy mitady sparadrap tsy haiko zay tady amina rehetra fa efa tafajanona le raha satria ianao tonga de namonjy azy zay ianao le mahatahiry zay miaritra mijaony ianao na fantatra zao fa tsy lazy izy Jesosy tena tsy fanaony Jesosy tsy toe-panahiny Jesosy na fantatra fa tsy tasina matika azy iny avona vonany manomboka masonareo io sady sy resaka milatsy ka ialana matika zay ny alany vita zany hoe natao Jesosy tamin'ny Jodasy raha ianareo zany fa tena destituena Jodasy le Jodasy averendry ny volany aminao nga misy tavelatsony tsisy tavelatsony kely ve vakina zao natoko faharobiny folo vakina tamin'ny herinandro izy io filaza tsara vatan'izao natoko faharobiny folo io aloken'ny texte tsika io ndimy faefatra vakina ndimy fatelo de azo tsara ny tantara ikinareo ary Maria rehefa nakamenaka manitra nisy narda sady tsara no sarobity lanjany iray livatra de nanositra ny tongotsy Jesosy sy nambaoka ny tongony tamin'ny voalohany ary fety mianitra ny menaka ny trano ahoy Jodasy Iskariota anankiray ny mpianaka efa madika azy nahoa menaka io no tsy nanidy de naritely tsara ka nomenany malahelo ary izy no milazy zany tsy no ny fiahian'ny malahelo tsy akory fa satria le ry mangalatra zay voatahiry tao amin'ny mpitato tao ka naka zay tao anaty nisy tavela zany tao anaty mpitato sa tsy misy lasa dory na iteny azy ampianatra zany ka nafantatra hoe hailana madika ny tompony avy aleny ty dolo volany rano nisy tsy nisy navela tsisy tsony de vo mainka mirehitra mpianatra sady efa madika ny tompo mbola nangala volany raiky fa tsisy mihetsika satria tsisy nahalala io zany azy efa fantatry Jesosy fa amadika azy ho faty
ahafaty azy mihitsy zao amadiny Jodasy azy zao fa tsy nampiseho loatra ny tompo analam-baraka ny Jodasy. Asana mitovitovy amin'izany dia tamin'ny gazety iray ihany hoe mihoatra 03 ny chiffre tany lehibe. Asa mitovitovy amin'izany ve fa dia gazety rehetra feno commentaire samy dia tsy mivoaraka ny seho hoe alohan'ny anaovanao sy ny dia tsy hitanao hoe vino ty 03 dia vita commentaire erany tanàna tonga hatrany amin'ny F24 dia nalainy F24 sary hoe 03 miotra dia nalebiazy ny deux migrants nahitanyzany nareo no alebiazy ny afa-baraka ny isika ny lehibetsika tsy mamijery taratasy soniavina fa tonga dia somity vita alainy olona baraka io Jesosy tsy mpanao an'izany tsy 03 zany ny antompo raha ny ainy tsy nanamabaraka ny Jodasy izy ny tompo mbola natiky tao ampony tao zay alahelo hoe nangorogoro ny fanany fa amadika azy ny mpianany engane ary zany rehefa mivavaka ho an'ny olona ianao par la passion des âmes, passion de l'âme, fitiavanao ny fanany olo vonjeny rehefa mivavaka ho azy ianao tsy hoe vavabavaka fotsiny tompo mba fijerana fa mampalahelo be mihitsy izy anao rehefa mivavaka tena mivavaka mangataka mihitsy mangorogoro ny fanana mba vonjerery tompo vonjery Jodasy tena tibo ny mpianany mitovy ny fitiavany amin'ireo ary toy Jesosy mbola niandry ny Jodasy. Perché jerentsika amin'ny la marche de Judas rehefa vinao zany zavatra zany Jodasy meny tompony hoe mofony lemany dia nankaiza izy lasa nankany amin'ny tempoly izy le olona nanina tany izy nankandeha telopolo denaria efa vonona izy hitarika izay olona hisapotra an' Jesosy fa fantany tao mpiara-mivavaka tao tahaka ny tao Satana rehefa vonona zanak'Andriamanitra dia mba eko dia izy miara-mivavaka tamin'ny mpianatra tena fantatra hoe rehefa very Jesosy dia ho aizy maningetsy mandeha ary tena fantarany hoe tany izy tsy hoe misy olona karaha hoe pitsikilo miara-mila nanara-ty fa i Jodasy nankany amin'ny tempoly no miteny amin'izareo hoe ataovy ety le s paotaliko any nareo fa hitako toerana lehany zareo tsy fantatry ny antitra zany esy zany takizy sika ihany malala n'izany sopa le antitra ny dikan'izany ohatrina le sopa telopolo denaria dia rehefa avinaraka an'le vola izy lasa tany izy tonga ny olona ny sabotra ny tompo eny ihany fatany ihany iny fa kaponina natahina Jesosy nanina Jodasy avy tena latsanenina mihitsy izy verina nakany amin'ny tempoly dia aninana amenina ny vola zany fietsika nataony Jodasy zany rehefa fantatry Jesosy fa ho ataony fa le fotoana anaovany azy ny diso raha iny izy lasa tany amin'ny mpisolona nandray an'le vola vo mivoaka ny tempoly dia tena tsy mety ty ataoko ty zay vero ty averiko ty dia tsy atoko mitoerana dia tsy tamizave Jesosy dia tsy voasambotra izy manaraka tsara menareo tena fantatry ny tompo fa afaka tonga tamin'ny fibebahany io Jodasy io nanenina izy fa tarany
ny fotoana na tserovany tena efa voasambotra ny tompo efa any an-tanan'olona any zay vo hoe namono fanahy marina ty naveriny tany amin'ny tempolo ny vola ny tany efa tsy nandraitsony ozy mila hoe verina avy any jodasy hoay zay aty tokony nakaiza izy na efa fotolotra aza Jesoa tokony nakaiza izy verina nakany amin'ny tompo za miny fa raha verina nakany amin'ny tompo jodasy tena mbola lazany Jesoa hoe vo velany akao anaka amen za mino an'izany tsy Jesoa mihitsy ny condamné an'io misy nantany any tamin'ny herinandro hoe paster ahoana tsara moa tena kanty jodasy ty efa trany kive fa tena fa natao hoe hanatika an' Jesoa tsy anyvaly Tesaloniana voalohany toko 5:5 personne n'est prédestiné pour le mal. Tesaloniana voalohany toko 5:5 ho an'ny ankizy tenenako zany teny frantsay zany ho an'ny lehibe tsy mantsy mety afaka tsy miaino an'izany sotonareo fa Andriamanitra tsy nanendry antsika io zany le hoe prédestiné Andriamanitra tsy nanendry antsika ho amin'ny fahatezerana mira fahaverezana fa mba hahazo famonjena amin'ny alalan'i Jésus Christ tompontsika ny prédestination pour le salut no natao tompo fa tsy zany prédestiné pour être perdu à jamais ny ankizy zany itenenako zany fa andeo lehibe tsy afaka tsy miaino am'izany ka tsy hoe sanatria atrany kibokely ny akory jodasy de fa hoe izy mamadika an' Jesoa tsy e aty tompony tahaka ny mpianany rehetra io fa ny olana mikeza indrindra tamin'ny zavanytrangany de misy toko faharoa teny 5:7 da ho any sika domeko anarany rehefa zao de misy toko faharoa 5:7 mianatra ho asika 45 minutes ny fianarana minimum fa isanandro zay ta ady raisy fefany zay mianatra hitako erikery mitsy ny sasany tany ahoana tsara paster mbola voafilo minitra de fa manoaka sady mbola rofilo mahareta kely 16-17 de misy toko faharoa 9:7 ary Jehovah-Andriamanitra nandidy an'raha lelahaka nanao hoe ny azo rehetra misary de azonao hinanana ihany fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de aza hinanana fa amin'ny andro zay safidiananao hinananao azy de ho faly tokoa ianao somary mazava kely hoe hisafidiananao hinananao azy io toko koa lay safidy napetraka Andriamanitra ao anatin'ny olo de misy toko faharoa fahariany zany la création ny le mpamaky ny gazety fafana mahazo tsara n'izany création zany nefa nampianarako tanaty gazety fafana zany reto taola ny élément nataon'Andriamanitra ao anatintsika ao tamintsika nohaliany izy de io ke misy toko faharoa ino andraisana an'izany raha de anisany nahalian'Andriamanitra atsika ny safidy fa tsy poma zany io de raha zay narema misy poma ho tenany azy izy ahonana za zany tsy mihinana andakiany mazano de zay pomme d'Adam de hoe de izy mihinana poma tokoa iadamo fa nandikany ny ten'Andriamanitra ny zavatoza teo mihinanany lay hazo tena nidikainy le ten'Andriamanitra aza hinananao io de manina misakidy zay ny anaran'io zay ny problema ny jodasy ny safidy tsy
Andriamanitra no prédestiné azy ho amin'ny fahaverezana. Thessaloniana voalohany fahadirimy efasy. Fa izy koa dia anisan'ny prédestiné vers le salut. Natao ahazo amin'izay ny olona rehetra arakaraka ny safidiny. Isafidy avonavona amin'Andriamanitra ianao, izany manery ianao amin'izany. Nga misy afaka manery n'Andriamanitra tsy afaka manery azaky avinavina, tsy afaka manao zany izy. Dia ianao no te avinavina misy Andriamanitra. Hay miavinavina ianao, dia mifetraka eo ianao zany, zay safidinao. Maha-olombelona antsika araka lazany salamo azy hoe ambany kely no Andriamanitra nanaovan'Andriamanitra antsika salamo fahavalo andiny fahadimy. Ny ambany kely ambany kely atsika zany tsika tsy nicréé fotsiny, tsy afaka nanao création nahary zavatra. Mivakitsika tamin'ny salamo fahadimy amby enimpolo teo nany mamboatra vary ho antsika za izy manao azy Andriamanitra. Namboatra vary ny japonais vermeil tsy te eritreritra zay hosany sy nina dia nanao vary artificiel dia nanangana ny tanàny. Fantatry ho any Japana, any Japana kely ny azy ny tena tany, tena surface terrestre kely, fa nanao couche sy plastique ambony ranomasina izy natao tanàna. Mba te hijerana zany dia mankandresany Japana. Dia tamin'ny tanàna nataotao io nisy olona natokana mihitsy anaovana fanandramana le vary natao artificiellement. Vary atao any amin'ny labo fotsiny bobary dia atao ny analyse scientifique dia fantatry hoe misy amidon dia misy alcool dia iny nalefa tany amin'ny laboratoire dia nanao dia navita vary izy. Tena tsy nanohaniko zareo le tatsy amin'ny tanàna kely namboarina teo ambony ranomasina tao. Fa tsy saina dia olona tao, olona tsy saina mihitsy izy voky izy tsy saina. Ohatra ny olona ngelabela zay manao tamin'ny maleriva le hoe izy mahazo sakafo catégorie azo ndreo zay ilainy rehetra, fa ny saina zéro. Misy an'izany ry zanatsika ireo. Io rehetra rehetra maniny omena taony tsy dia zanahinona zany. Mivantany fotsiny no mitomba mihoatra noho ianao ray nena mijery azy bonjour monsieur. Fa ny ato zéro tsisy. Zany le olona nataony japonais tao le tanàna tombo tao le olona fa tsisy say gagabe izy le vary nohaniko reto zany motokan'io. Fa maninona no ohatr'izany le olona reo. Ty le kristianina miaraka tamin'izareo laborantin ihany izy io, mpiasa tao ihany izy io, fa kristianina. 13% de la population du Japon ihany zany très kristianina zany. Dia ozy le kristianina tamin'ireo namany mpiara-miasa aminy ka misy zavatra tsy haina ro mihitsy eo anatiny fa tsy hoe vary io dia vidirana dia mahazo manao zany na vary fotsy azy tsy manino. Dia maka lamina ianao dia sans dans la largeur fa tsy tapanao ato fa tapanao ato fa tsinao mijerenao folo le vary eo misy ohatry miravina kely mipetaka zay eo anatiny ao. Iny tsy hain'ny laborona tao ao anatin'iny ilay aina avy tamin'Andriamanitra mahary ny vary. Salamo fadimy enimpolo vakitsika teo ianao mamboatra vary ho anay. Vakina rehefa izany teo sao le tsy namarika ilay misasa. Tafavitany zany resaka zany satria isika te hafantatra ny momba an'Andriamanitra ipahaly atsika io Jesoa. Dia tsy nanala baraka ny Jodasy. Tsy
ataonao any atao faingana dia lasa Jodasy fa ny maliny jaona fotsiny maliny jaona fotsiny vao natolotry Jesosy azy ilay mofo dinao izy matsarika ianareo ao mety lecture atsika teo miaraka tamin'izay no tirany Satana tao amin'ny Jodasy satria fa safidina maitsy ny ambadika ny Jesosy tsy misy olona mahavadika mitovy zany na tsy miaraka amin'ny Satana tsy safidy ratsy fotsiny am'zany ohatra zany fotsiny mitsika eo fa matosika mivadika ohatra zany izy nanao am'izay Satana nanaiky na Satana no namely anao dia lasa mivadika ohatra zany matoy namanao mivadika taminao tsy izy te hivadika fotsiny tsisy miny tsy tiako ianao vaivay anao fa Satana namely saina azy dia lasa nanjikisy an'izany amin'ny namanao dia avoay devoly izy afaka ho anazy tompo hoe tao zany devoly mamadika ny saina namao mpinamana be zao zay zao olona fampihinany mata sy masaka zao vetivety tapitapoka eo tsy fantatro eo vadika izy raha zaza amin'izao fotoana zany izy efa zaza miaraka teny amin'ny resto teny amin'ny miaraka sakafo izy vao fakahita dia tao dia fa raiky fa miaraka sakafo dia lalo zao mba manana fa za somary tsy dia misy apakely tiamiko dia janatany manaraka dia hoy efa sakafo fampazazany zany tampotampo mivadika dia tsarovy ty teniko ty tsy izy no te hivadika aminao fa nomeny devoly saina izy dia mivadika izy nanaraka tamin'ny mofo nomeny Jesosy azy dia niditra tao amin'ny Jodasy Satana fiangonanao aza manome fitoerana ho an'ny devoly manana safidy ianao anaiky azy na amba azy Petera efa nampianatra an'izany toetra izy dia andoso sanareo i Petera ary efa tsy manatra azy aloha dia maliny zany tsy manao non manao i dia procédeny ianao dia ampiasaina am'izay tiavana ianao am'izay tiany ianao mavita sampona tsy mitsy ampopozina mitsy ao am-piangonana ranonao nanao zao na inona gagabe ianao satria nanaiky ampiasainy devoly izy ity zao matoka telobeny folo tia rehefa lasa Jodasy dia dinidika tamin'ny mpianany vakina no mitoko fa 4 ambin'ny folo 5 ambin'ny folo 6 ambin'ny folo tonga hatrany mivavaka ataon'i Jesosy any mpianany nataon'i Jesosy teo ampiarahany tamin'ilay mpianandreo sady nanorona ny fanasana izy tsy voatantarany jaona le hoe vakiny tompony mofo dia natorony kapoka tsy voatantarany jaona fa zany toy ny tantara io lasa Jodasy naorony Jesosy am'izay ny fanasana kehitriny dia fa manome voninahitra ny zanaka ny ray hoy Jesosy ny fanasany tompo dia natao ho an'ny mino Jesosy Kristy depolo ho an'ny fiangonana ho an'ny mino io tsy fanolotro anarabe ao mampalahelo ana rehefa dia tia mofo sy divailaka izy ao anarabe ao tsy fanolotro any io matoy matolotro dia manizy zay ho an'ny fiangonana ho an'ny mino Jesosy Kristy depolo ho an'ny mino dia ao mino rehefa nanjama ilay fivadian'ny Jodasy teo lasa Jodasy Jesosy mampitoetra ny fanasana ho an'ny mpianany ararotona ny laza fanasana kosa nefa io ho an'ny mino fa tsy hoe fanerena dia azo anarana ratsy hoe fanerena masina ino zany fanerena masina tolotra anareo zany io ino fanasana masina io asaina ianao tsy terenao tahaka natao tamin'ny Adam et Ève tsy terena izy fa
milazaina taminy marina raha mitsinana an'izy dia faty ianareo dia misafidy izy mihinana dia maty izy zany safidy nambasan'ny tompo mba atonganao fiangonany anolorany ny tenany ho anao dia inona ny raisitsika ombe fanasana ohatra misanasana nareo inona ny raisitsika ny fanasana io famelan-keloka tompoko zao natao fahatsirovana handro ty ity no tolotso famelan-keloka ny alakamisy masina tsy misy an'le liturgie ecclésiastique iny le hoe zao misitapon'andriamanitra dia hoe beba ianareo godimibeba koa ny sasany dia raha matondra famelan-keloka dia godimy mandray famelan-keloka dia mivoaka trano rehefa vity mbola mibebaka dray dia manao fanorona raky dia mbola mifona nefa avy namerana nga tsisy famelan-keloka ngatao amin'ny tao dia mbola mifona ndray manotra ravitra sy sisy forma fotsiny fa ny alakamisy masina tsy zany hazavaina no le sitapon'andriamanitra zany izy ataoko zany dia rehefa avy eo atolotra ny famelan-keloka dia zay olona tsy nandray an'le fanasana tsy nahazo invitation safady zany tsy miboaka koa rehefa avy eo so misy mangaradio fa manatrika dolo sitrany anao mba mangetahety tahako zao ianao mba mianatra jereo rana zao no za madama ty mandray za tsy mandray koa izy lapiseny zanako vady matohitsy namindray za hoy izy data mbola taraika zay adyhevitra be ka inde zao hoe ka izao isy manao io velany amin'elo any anao ka zao isy manao io fa mba ometompo occasion ianao manao hitany tena no manao izy Jesous Christ tepoly amonjenanao araoty asa mangatakandro am'izany anao asa belezaka eo ataotolio izy olo manetrarehetra ozy de zanako zay narefa taty amiko ny anaran'le datany rana ny anarany datanay tsy mety mihitra am-piangonana ary raha mihitra am-piangonana asa ny pastera rehefa te nanomboka autorité dia lasa imondy tena lokoloko vazivazy le zanako mbo mitady tsangany dia tsabory dia ataovy atao ohatra zao tananao dia hiteny ahy mipetraha tany manolotra ny tenany ho tepoly amonjenanao lasako azy tamin'ny zanako maly le hoe atony tepoly atony ty tranon'andriamanitra ty ao amin'i Jesous Kristy tovy aby zany na ny tranon'andriamanitra trano vantatrano zao sy Jesous Kristy mitovy any misy iveratsika n'izany satria samy itoeran'andriamanitra ao mahazo tsika fitsaharana mankanesatry amiko ianareotra zay miasa fatratra sy mavesatretana fa izao amenareo fitsaharana mianara amiko fa malemy fanasa tsy miavina-po aho dia hita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo fa morany zay kokoa maivana ny melako Jesosy mahita fitsaharana ianao rehefa tonga ao amin'io tepoly ao amin'i Jesous Kristy io manotra tena no manao izy miararaoty ohatra ny matiko eny fiteny taony malagasy fa misavatra tsarako zany mandalika hoe valala tsy mandry mitromba vady zany zao tantaraina mikizy tsy azony akory teniteneny zany ao teneny fa tsy azony akory ny valala tsy ndro mandreva vady ino zany akizy antany anteny efa tomany zany bazavao ny eny hoe zany valala tsy ndro mandreva vady zany anikeo zay niarany vavaka tato am-piangonana anikeo androany zany dia tantaraiky teto ny fiovampony lehilahy anankiray c'était une belle occasion nomen'andriamanitra azy teto ampiantaty no mifanihina zay mianaka dia tonomiko taminy fiadanany tompo dia raisy ny famonjen'andriamanitra anao zay teniko taminy tsy dia isan'andro mahazo am'izany anao dia isaka fakahita dia iteny aminao foana raisy fiadanany tompo dia isaka fakahita anao famonjen'andriamanitra dia rahako an'izany fa misy occasion mety tompo dia lazaiko anao le izy dia mananao tokoa
talohan'io fifandraisana mianako io a somary vahiny tamiko zay izy. Il était un peu différent. Izy zavatra somary tsy tena petipety amy fahafantarany azy zany angamaiko satria mahafantatra mpampianatro izy, mpampianatro tany am-pianarana. Dia mety zany angambana tonga azy ohatra somary tsy de tena anakaiky fa nanoboka tamin'ny fotoana io niova mihitsy ny fifandraisany tamiko. Dia teboka telo lasa tanàna be atao am-piangonana anaty zany olona zany. An'keo zany tantaraiko teo. Dia ty zany belle occasion ho anao. Mieritreritra ny olona iza zany olona pahita eo zany maty re iza zany olona zany aza mieritreritra an'izany ianao eritreretina. Niazy efa vovoany anikeo, niazy efa niainany fahelo zany efa anoany amin'ny folo taona any zazava zany tranga teto amin'ny alitary ty. Dia tantaraiko am'keo gaga petra mivaly aman-jana hay ve nisy an'izany tranga tamin'ity dady ty. Hay ve zany na tonga dadany satria misy zavatra nitranga taorinan'io tsy fantatro amiova mihitsy ty dady tay zany nampiovan'io le occasion. Tadiavin'ny tompo amin'ny fiainanao io. Tsy le raha anankiray a niandry ny occasion io. Parasikely baibolinao lioka toko faharoa. Lioka toko faharoa ny andiny fadimy amby roapolo. Dimy amby roapolo enina amby roapolo dia anytsika. Arino misy lehilahy atao hoe Simeona atao Jerosalema ary marina sady vavaka tsara zany lehilahy zany ka niandry ny fampiononana ny Israely ary ny fanahy masina le tao aminy. Ary efa nambara ny fanahy masina taminy fa tsy hita fahafatesana izy mandrapahitany ny Kristino. Io le occasion io. Misy olona mpivavaka tsara religieux fa tsy mbola niaona tamboho fa mbola milana zay le fotoana tokana amin'ny fiainanao hoe niaona tamin'ny tompo izy. Efa nahita tompo zahay hoe mpianatra fa izany tafaona tamin'i Jesosy. Ary tia tompo amin'ny andro anaminy tahaka zao fiara-bavaka tahaka zao mba misy olona tafaonaminy tahaka izany hoe tena napahitany tao famonjena izy. Tianao vianao eona amin'ny tompo androany fantatry tompo izy zany raha tsy gasy zao tsy fantany zany fa izy mahay teny rehetra dia fantany zany tika zany hoe oui monsieur. Tianao izy any eona amin'ny tompo zany zay vao marina. Aoka ny fanaikinao ny fandanao fa tsy hoe aoka ny fanaikinao dia raha rao ty fotoana ty c'est la plus belle occasion de ta vie. Tsy manino nataoko teny frantsay tsy mamenatra tsy mampatahotra ny teny zany aminao. C'est la plus belle occasion de ta vie. Te eo aminao Jesosy. Ianao te eo aminy fa izy koa fantady anao ela be. Androany zany tonga ianao io misy ny sasany voadoany vo nanao anaka misy masafatrehatry zay anao azy. Raha tsy hoe azy zay nanao fa nianaka misy masina tsisy fanasana zao zany tamin'ity vo nasaina hoe te eo aminao Jesosy. Lay tempolo an'ny fiangonana mba tia ho isan'ny fiangonany ianao. Io olona tafoana amin'ny Jesosy, io olona tafaray amin'ny Jesosy, io olona manaitra ny Jesosy tompony sy mpamonjy azy fiangonany Jesosy zany. Mamaky ny mandritoko fahenam-biny folo nareo dia azo amin'izany fanazavany zany hoe zay manaitra ny Jesosy tahaka nytaony Petera hoe ianao ny Kristy zanak'Andriamanitra velona no ataony Jesosy hoe eto motivatlamo tena olokony fiangonako mamaika ny Jesosy. Ity le vanim-potoana sarobidy indrindra meny tompo anao
mba hafanao manao zany fanekena Jesosy zany amin'ny fiainanao tsy mbola nanao zany tamin'ny fonao mihitsy ianao fa trzay nataonao tsenjery fotsiny zany ho avy zao katekomena ny pasika dia hiakatry dia anao tsenjery fotsiny manaiky Jesosy ty tompo sy mpamonjy manomboka masinandro iny dia manompo an'Andriamanitra atao amin'ny herin'ny rehetra amin'ny herin'Andriamanitra ny ankenako amin'izany amen tsenjery masisy fotsiny ary nanao rehetra zay niraisina teny nanao zany tsenjery zany dolo teny fa tsy tahaka zao anaovanao azy androany zao i Jesosy te analanao amin'ilay fanandy Jodasy navadika azy no mitaonanao zao ionany efa lasa Jodasy mpianatra ny mpianana izy dia milazany an'izao izy tamin'ny 85 zao natoka teny folo didy vaovao omeko anareo aoka ho tahaka ny tiavako anareo mba hifankatiavana anareo kosa fa izany afantaran'ny olona fa mpianatra anareo raha mifankaty on va pratiquer ce qu'a enseigné le Seigneur ahoana no ampiarantsika amin'izany amin'ity andro ty mahafinaritra be ny sary omeny tompo any nampianarany any io hoe zao nataovy amin'ny fiangonana rehefa avy eo hitsangatsika zay resy lahatra andrimoany zay resy lahatra fa tsy tsangana tao hitsangana tenena fotsiny ianao fa zay resy lahatra dia hitsangana mandalo mety Jesosy zao tsy le occasion mandalo izy dia hiaona aminao dia hiteny avy amin'ny vavanao ianao Romana 5:6 amin'ny vava no anekena azona famonjena amin'ny fomba izy io maninona azona fahamarinana dia anao zany ianao androany tsy resy lahatra amin'izany ianao aza mitsangana tsy tereny raha fantatrao inonao maresy lahatra anao fa tompo izy zany te heny vavanao manaiky azy eo mason'olona rehetra nazomy manaiky any anatrian'ny olona dia mikely kosika natrendreky any an-danitra fa nazomy no andary eo natreny olona rehefa tsy manao eny ianao na tsy miteny azy tsy anydikeny dia ho laviky kosa izy eo natrendreky zay any an-danitra hoe Jesosy aza ratsaka volany mieritreretinao amin'izany fa Jesosy dia tepolo any fiangonana dia dia hamonjy ianao mba ho tonga fiangonany ianareo ny apôstôly Paoly no fiangonan'Andriamanitra ianareo tepolo ny fanan'Andriamanitra ianahorona eo ambonin'ny famenan'ny apôstôly sy ny mpaminany ianareo no tano nahoron'Andriamanitra te anananao taniny Jesosy amin'ity tolakandro ty no fotoana omeny tomponao mba hahafahanao manao zany fanekenao azy zany tapitra ny 45 minutes ko azy nanarana teo tamin'ny rosasany any naboka amin'ny telosofily fanososely 45 minutes zay manao teo ayanao sisa ny marana azy fijava-manena avy amin'ny telo malefaka dia malefaka no mitomako zay resy lahatra anatrika ny tompo iaona amin'ny tompo sotena symbole le atafantaratsika fa ato Jesosy io azo fijaliana any zany maso fa tsy atempiranjaka vola tsy ailebla akaikinao ao any hitsanganany fa maty dia ianao no mitsangana eo toeranao eo anatin'ny fijava-manena atao amin'ny tendry dia ho taoniko ianao amin'izay anakena Jesosy efa
sy nitanisa fahadisoana taminao koa ny tompo raha nitaonanao izy eo anaminy tsy tonga hitadiny olona marina ny tompo hainao indrindra amin'ny toetra sy mahainao anao io tadiavitra tianao izy zany nanoirahany ahy hiteny aminao tamin'ny titona kampitsena no fitiavany ianao fa nio azy zany fitiavany tomponao zany hamerina ny teny ataoko ianao ho tonga toy ny teninao amin'ny Jesosy ho tonga toy ny teninao amin'Andriamanitsika mba tiako iray feo fotsiny sika mahatonga ahitaonantsika hiaraka ny teny fa azo natao samy teny zay tsy ilazay fa mba hitovy teny ataonatren'Andriamanitra isika ho vava iray sy fanahy iray ho saina iray netsika manambara ny anaran'ny tompo no antony zao teny ho ataontsika izao Jesosy Kristy tompo misaotranao aho fa tsy narinao nanafoinao fa tena tiahy tokoa ianao tsy nitanisany fahadisoky sy ny faratsiko rehetra ianao fa raisinao ho anao aho ko eto anatren'izao vavolombelona maro izao manaiky anao Jesosy Kristy tompoky sy mpamonjy ahy aho alio ianao no Andriamanitro ivavahako ianao irery ihany no ando alehako ary ny anaranao irery no hitokiko mandrakizay avy alao ny heriko tompo diovy amin'ny ranao aho dia omeo ahy ny fahafenony fanano masina ampitoera ato anatiko ny fiadananao dia raiso aho ho anao ny aminao Jesosy Kristy amen afaka mipetraka ianao